Lafi ny fahasalamana kosa raha toko efa narantsika tato anatin'ny fampalalamba avao ny famaritana ny antsoina hoe allergie dia ho fantarintsika tao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity izay omeny allergologue kosa ny mahakasika ny fisorohana sy ny torohevitra maro samihafa hiadiana amin'izy ireny. Sorohana izy indrindraindrindra raha ohatra hoe fanafody tsy zaky na zavatra tsy zaky iny dia ajanona le izy na tsoahana. Fa misy moa ohatrany hoe sakafo misy tsy zaka nefa tsy maintsy hohanina ihany, rivotra iainana setroka tomobily hoe tsy afaka tsotsoahana fa dia amboarina ny toe-batan'le olona zay ny sorohana, amboarina ny toe-batan'le olona mba ahazakany kokoa ny tontolo iainany isan'andro. Fa raha misy zavatra hoe azo ajanona fanafody tsy zaka dia ajanona tanteraka, misy sakafo tena tsy zaka dia ajanona tanteraka koa le izy. Ny fitsabonan'le allergie io dia le toe-batan'le olona no ovana. Raha miovana le izy raha mifanena amin'le zavatra tsy zakany izy dia iny arakaraka le fisehoan'le aretina le izy. Misy fanafody hohanina fotsiny raha zavatra mihoditra, misy hosorana, misy ihany koa fanafody hohanina ohatra tena mahery vaika le izy ohatrany hoe isoika le olona isaky mifanena amin'le setroka sigara na zavatra tsy zakany dia amin'iny misy tena fanafody lava ohatra vaksiny fanovana ny toe-batan'le olona ary io dia maharitra 3 taona mifondrindra ary mety mandra-patokana any 5 taona mihitsy miarana tsy maintsy hanarahana n'le marary. Misy hoe sosokevitra manokana mikasika ny sakafo tokony hohanina na ny fiampiainan'ny olona mba amin'ny ankapobeny? Ny fiampiainana aloha na manomboka indrindra amin'ny zazakely mbola vao kely dia aloha tonga dia sakafo tsotra indrindra, ohatrany hoe ihinana ianao ranom-boankazo dia ataovy ranom-boankazo tsotra. Fa misy ranom-boankazo vovovovoka ireny tapohana rano, misy karazana loko sy karazana ohatrany karazana fanafody anatiny dia aleo ireny tsoahana. Sakafon'ny zazakely dia atao faran'izay tsotra indrindra dia ampidirina tsikelikely. Dia indrindrandrindra le goûter le ankizy ireny le karazana sakafo avy any ivelany ireny asiny loko, asiny tsiron-kanina hafa, ireny no tena sarotra zakaina ary le izy nefa mianaka moa le izy efa fety daholo ilay fivarotana rehetrarehetra na fa raha mihinan-kanina dia aleo tonga dia sakafo vaovao dia sakafo tsotra tsy asiana fangarongarony betsaka.